arena ny omby eto amintsika ty ambany vohitra ity, fa na de nyzezika azo aminy aza de tena mampidibola be indrindra indrindra, fa ny asa ataony ka kolokoloy tsara, karakarao diovy, mba tambatambazo sara ireny omby ireny, fa arena antsika ireny ety an-tsaha ety. Fa izaho malahelo mihitsy amin'ireny vono ataonareo ny omby sy ny teny ratsy zay ataonareo amin'ny omby ireny matetika indrindra indrindra, rehefa izy leny ampiasana ka tsy mifanaraka amin'ny sitraponareo iny no ataony. Ka tandremo tsara le retsy, fa ny omby raha maty a ifantofana fa hena, fa ianao kosa raha maty mahantra, na ny ilanjananao aza ifanjanan'ny olona.